Misy ny olana namoiny ainy noho ny valanaretina COVID-19 ho omaly alarobia raha nitatitra ny antin'ny ministeran'ny fahasalamana tamin'ny anao manjerim-panjakana ny 7/12/2020. Na izany any izany nefa dia voalaza nitatitra fa mahatratra 3,98 ny isan'ireo namoiny ainy hatramin'ny nidiran'ny valanaretina teto Madagasikara. Mbola nisy 5 kosa ireo tranga vaovao izay mitsinjara toy izao: 10 teto Analamanga, 9 tany Alaotra Mangoro, 7 tany Matsiatra Ambony, 1 tany Atsimo Andrefana, 1 tany Menabe, 5 tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, 1 tany amin'ny faritra Sofia ary 1 tany Vakinakaratra. 50% ny isan'ny fitilinana ahitana ireo tranga vaovao ireo, ka azahoana ny tafiabona 3,300. Amin'ireo marary mbola manaraka fitsaboana izay tsy nazahoana antontany isa moa dia 70 ireo nahitana tranga mbola misy fahasarotana. Maro ireo toeram-panaovam-bakisiny hoe efa nanakatona ny fitoeram-panaovam-bakisiny ka tsy mandray olona intsony androany alakamisy voalaza fa andro farany amin'ny fanaovana vaksiny. Toy ihany koa ireo tara vao nanomboka nietsika ny andro izay ho fanapahan-kevitra farany manoloana ny amaroan'ireo olona tonga teny an-toerana ny kasany anao vaksiny. Taorian'ny fivoriana nisy teo amin'ny minisitra sy ny tomponandraikitra teo amin'ny ministera nefa dia antoy ihany ny fanaovam-bakisiny androany alakamisy tontolo andro ka nanisy aza ireo toerana nanakatona ny toerana fandraisana olona dia nisy ireo mbola nanohy nandray mpanao vaksiny hatramin'ny ariva. Androany alakamisy no tapitra ny fepotoana hanaovana ny andian'ny voalohany amin'ny vaksiny noho ny fahatongavan'ny fepotoana mahalany daty azo ampiasaina ny vaksiny sasany no afaran'ny Madagasikara. Nanatrika ny solombavambahoaka nandritra ny fanaovan'ny ministeran'ny Angovo sy ny akoranafo ny ministra Christian Ramarolay androany alakamisy, ny tale jeneralin'ny Angovo sy ny akoranafo andro Jirama sy ny tale jeneralin'ny Jirama fonjendriamanga no nisolo tena azy nandritra ny fotoana nanaovan'ny ministera tatitra manoloana ny ANTENIMIERAMPIRENENA. Anisan'ny voaresaka nandritra ny tatitra io ny olan'ny herinaratra eto Madagasikara sy ny fampiarana ny vidin'ny herinaratra vaovao izay miatra manomboka ity volana jona ity ka ho tazana any amin'ny faktiora raisina amin'ny volana jolay.